izy tonio hitantsika am'izany a maro ireo katita kely ho hita zany ary ireo mifaninana de rehefa tonga amin'ny manao hatrany amin'ny phase finale mihitsy zany amin'ny arrondissement de roa isaky ny arrondissement ndray a no miakatra tonga miakatra eto amin'ny kianjabeny Mahamasina ny le 7 sy le 8 juin zany a manao an'le grand finale zany raha zay ny etsona anazy amin'le tournoi Orange Kitra 2014 zay no etsona azy zany amin'ty taon'ty Orange Kitra 2014 ny fahafito ambin'ny folo sy ny fahavalo ambin'ny folo ny volana fa efatra amby roapolo fa dimy amby roapolo ary fa raiky amby telopolo ny volana Mai nanaovana an'izay fifaninanana zay a eny anivon'ny arrondissement rehetrarehetra dia sabotsy lahady zany amin'ny sabotsy zao a no anokafana azy zany ny anombohana azy voaloha efa samy manomboka isaky ny arrondissement fa ny anombohana azy zany zay atrehan'ny tompona andraikitra voalohany eo amin'ny Orange Madagascar dia atao ery amin'ny boulevard de l'Europe zany amin'ny 6 maraina no andakanan'izay coup d'envoi zay zany a eny amin'ny terrain'ny boulevard de l'Europe ny tompona andraikitra boulevard de l'Europe moa efa ho rety daholo izy ny solitena ny tena mikarakara azy zany eny amin'ny fokotany dia ireo efa olona mpikarakara kitra fokotany mihitsy dia ny fotony dia ny ligue no manararotra ihany koa mandefa an'ireo mpanao détection zany a hijery satria tafiditra ao anatin'ny politika ny ligue tsara mihitsy le izy a amin'le hoe eritrehantsika ny Cannes 2017 dia ny génération 2000 no eritreretin'ny ligue zany dia tafanojo amin'izay ny Orange tiliana mba ahafahantsika manana ekipa tsara any amin'ny taona 17 sy 2000 any zay zany no eritreritra nay amin'ity fandaran'asa raha ity ireo ekipa roapolo isaky ny arrondissement faninana any dia misy le finaliste anankiroa zany no manao grand finale eto Mahamasina ny fahafito sy fahavalo ny volana Jona fa any amin'ny arrondissement zany hoe any amin'le fokotany tsirairay any izy faninana zany ohatrany hoe ny firaisana voalohany zao dia tena ao amin'ny kianja mainty mihitsy ao amin'le fanaovana fotasety any ambany tanàna any zany ny any firaisana faharoa any Ambolokandrana firaisana fahatelo eo amin'ny boulevard de l'Europe firaisana fahaefatra ato amin'ny Soavaly eto Sonerano firaisana fahadimy eny Ambohimanarana firaisana fahaenina eny Ambohimanarana fa firaisana fahadimy ery Ambohimirara dia ny mikarakara anazy eny tena le responsable mpikarakara ny baolina pokotany mihitsy no mikarakara azy eny fa kosa ny technicien ligue zany le manao le détection no miparitaka amin'ireo faritra enin'ireo ahafahany midétecter zany manararoatra manao le détection ka ny anjaran'ny ligue tena mikarakara na anjaran'ny technicien na ao nivoan'ny fédération na ao nivoan'ny ligue nanalamanga no midétecter amin'izay zavatra rehetra tokony alaina zany amin'ireo. Inona ny tanjona tena hoe anaovana an'izy satria ohatry nefa misy an'ilay compétition nalamanga izay mihitsy no antony zay raha mitantana ianao mila miaino hoe menimenina eny amin'ny fototra zany eny amin'ny fokotany tsy mba voajery izy nefa misy ankizy betsaka mahay talenta eny amin'ny fokotany ka za zany miteny any ankizy rehetra hoe tsy impiriveriny fa isaorana be dia be ary ny Orange afaka namatsy vola nanaovana ny fifaninana satria tafiditra ao anatin'ny tanjony le izy hoe manakaiky vahoaka amin'ny alalan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena dia ny ligue indray nanararoatra an'izay hoe izahay manana tanjona amin'ny 2017 dia hoe mikarakara an'ilay ankizy 2000 dia zay no mifampirarahana dia tafita zany le eritretra dia izao tanteraka izao izy dia isaorantsika an'Andriamanitra lehibe dia mbola tafita indray zany aloha ny ankizy kely ahafahan'ny mijery eny amin'ny fokotany satria ny aty amin'ny ligue 1 sy ny ligue 2 fa samy manana daholo fa tsy voatery tafiditra amin'ireny daholo ny ankizy eny amin'ny fokotany dia afaka manararoatra zany toy ny teknisianina antsika mijery an'izay eny anivon'ny fokotany dia zay ny tehaka hoe samy mandray ny andraiky ntsika rehetrarehetra fa ny ligue zany zao sy ny Orange efa nikarakara an'izay dia mino fa mba tsy amin'ny voajery daholo tsika rehetra.